Koro FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravaky ny Aina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Oloravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Andro fahadimy. Ody ry dadan'i Anja a! Ty! Fa tsy ilay tovolahy nanatitra an'i Anja tamin'ny moto-ny ry Andry ry ve ty e? Ody e! Tena izy mihitsy io. Ato ihany ve nareo mianaka izay e? Ie e, ho avy ry se a! Vetivety fa hamoa trano aho e! Ah, salama dadan'i Anja. Manahoana ianao? I Fetra moa raha tsy diso aho e? Izy indrindra. Tsy diso ianao ka. Mandroso hatrany ry se dia mipetrapetraha. Misaotra indrindra tompoko. Hum, ka inona hono ny vaovao nentin'ny seho anay nandritra izay fotoana lava be izay? Hum, tsy misy n'inon'inona dadan'i Anja. Hum. Mba nahazo congé kely fotsiny aho dia nanararaotra mamangy anareo e. Hum. Hum. Ie, ka ao ve i Andry izay? Ah, tsy ao izy ah. Lasa niaraka amin'ny namany any am-pianarany any izy fa hoe toa hoe hivaly androany hono ny bac. Izany e? Ah, asa na efa hiverina izy na... Efa elaela ihany mantsy no nialany teto izay. Hum. Dada! Dada! Iny ianao fa saro-pisaina. Fa ino ty mahasempontsempotra anao e? Sahala an'ireny nenjehin'ny omby masiaka ireny rangahy nareo fa misy inona? Dada, afaka baka! Ah? Afaka baka aho a! Sady mention bien! Zany ve anaka? Ah, ndray zany hafaliako ny marina. Afaka baka ny zanako ry lekely a! Misaotra anao Andriamanitra. Na dia tsy zarizary aza izay dia tsy nataonay diso anjara fifaliana. Arahabaina izany sombinaiko izany. Mitombo fahaizana dia ndry tsara hatrany a. Humm. Misaotra Dada. Arahabaina akia i Anja. Tokony arroser izany fahasoavana be izany fa tsy avela handalo fotsiny a. Fa maninona aty aminay tokoa aloha ianao e? Toa tonga tsy nampilaza mantsy ko. Manimanina anao akia aho. Humm, tsy mahafaly an-dry nga ny fahatongavako? Soa, faly be ary ako. Za koa faly be mahita an-dry. Andao tsika sy ndry aloha hiaraka eny Sabotsy Namehana eny hividy jus sy tsakitsaky e. Ndao ary e. Fa maninona hoa tsika ry Liva raha mba mivady amin'izay a? Eh, fa inona anefa no mamaika ny laingo amin'izany e? Hum? Ka tokony mba hiroso amin'izay kosa isika ko. Aiza ve dia hanao tokantrano maso foana? Fa misy maharatsy an'izao nga ka? Hum? Ataoko ity efa miray trano foana isika na mivady na tsy mivady. Io maimay hanambady io foana anefa avy eo misaraka ihany. Fa mbola mieritreritra ny hisaraka amiko angaha hono izato izy? Hitako ny toa malaina tanteraka mihitsy manko hanao mariazy. Nenao kosa. Mbola tsy vonona fotsiny re aho fa tsy misy an'izany e. Hay! Dia andrasana hiseho izany ity kiboko ity vao hanapa-kevitra ny haka vady ahy ianao? Dre! Hein! Fa angaha ity bevohoka? Ieko! Efa handray roa volana izao ny kiboko. O ry laingo a! Maninona raha mitandrina fa tsy mitoe-jaza fahatany ohatran'izany e? Hein! Ty vavy e! Anao ianao tsy mahalala matiko rehefa mipetraka ny zaza vao hoe tsy mitandrina tsy mitandrina. Ka hita fa zany ko. Ary sao dia mba tsy za kosa ary ny rain'io zaza io fa mety hoe hamandrika fotsiny ianao. Aza dia miteniteny foana ry anona. Nisy lehilahy niaraka tamiko ankoatra anao angaha teo? Sa tianao ny hanaterako ny zaza any amin'ny reninao any rehefa teraka? Eh eh, calme aloha ianao fa aza misafoaka be ohatran'io e. Mba fanontaniana fotsiny ny ahy. Sao za no asainao miantoka ny lamban-tsaza nefa bandy hafa no nanorotoro azoko. Ush, try ny olona adala tsy. Dia efa samia mikarakara ny taratasiny ary fa hiroso amin'ny fisoratam-panambadiana isika e. Angaha koa moa misy azo atao ankoatran'izay. Ramatoa Sahoby. Dada Samy. Mhm. Ela izany. Ieka. Fa avy taiza no mavesatra entana? Avy namonjy tsena teny Talata Volonondry tany re reniny ah. Talata mantsy ny andro dia nanararaotra nivarotra akoho amam-borona tany aho. Ireto anaty garab ireto izao no sisa tsy lafoko. Izany? Mahavatra kosa ianao ko. Tsy hita fefy izay ilay fiainana e. Eh, ka inona no maresaka any aminareo any? Nga tsy efa renao ny vaovao e? Hoe ahoana? Vita soratra tamin'ny sabotsy lasa teo ange Liva sy ilay tovovavy miaraka aminy iny e. Zany an! Mitoe-jaza hono ilay kiala kely dia tsy maintsy nohafainganina ny raharahako. Hay kosa! Ka dia arahabaina izany ramatoa a! Sady nahazo vinanto vao ianao izany miandriandry zafikeliko. Misaotra indrindra re ry Dada Samy a! Mety isaorana e! Mbola mamerina fialantsiny aminareo mianaka foana hoa za noho ireny zava-nitranga ireny e! Mampalahelo ahy ilay zanakao vavy saingy tsy hitako izay atao. Liva koa tsy azo nahodina tamin'ny sitrapony fa dia iny laingo iny ihany no nahampingampinga azy. Zao izy ity mibaby ny vokatry ny nataony. Tratra ny vokatsy nirina dia lasa nanambady tsy fidiny. Ee ka, vady tsy raikitra tsy natao an-dratsy fihavanana ramatoa Sahoby a. Mety efa zao koa no sitrapon'Andriamanitra matoa tsy tanteraka ny azy roa kely e. Eny e. Fa lasa aiza tokoa ho'a i Anja no tsy hitahitako tety an-tanàna intsony e? Mikarakara ny taratasy hidirana eny Ankatso izy ramatoa dia. Hariva be foana vao tonga aty an-tanàna. Hanao gestion eny amin'ny université Antananarivo eny mantsy izy. Humm, mahafinaritra izany rainy a! Sambatra ery ianao manana zanaka hendry. Tongava amin'ny tanjona irina hoe hozy madame Sahoby e! Eny re a, misaotra indrindra. Ataoko tonga any aminy aho fa raha aza manahy ianao dia. Dia mirary tokantrano sambatra ho an'i Liva mivady ihany koa e! Oay! Andriamanitra ô! Tena tara ry Andriakiako. Orliva! Tara ry anona ity fa ndao amin'izay asa! Tena tafatory maraina teto tsika. Efa mifidy sasany maraina kay izao. Mba mifohaza hoa fa tara! Mety. Aza manakotaba rangahy. Ny olona mbola te hatory be dia kotabaisinareo. Ka manao briefing miaraka amin'ny DG ange tsika androany e! Sady deba efa niteny hoe tsy mahazo manao tara rehefa alatsinainy. Mifaza amin'izay ianao fa 30 minutes sisa ange e! Yes. Andana aloha ianao miomana fa avy eo aho mifoha e. Dia teneno aho rehefa vita akanjo ianao. Tena tsy mivaky loha mihitsy ity a! Mba merena hoa teo! Shh, mbay rangaha! Ataovy mbola tratraka eo am-pandriana eo ange ianao rehefa miverina avy any amin'ny dosy aho e! Tondrahako rano mangatsiaka ity sady tsindromiko amin'ny paingotra. Kizitina koa rangaha nareo ity ka. Tss. Sady lasa fanao ilay fiara fa tsy efa départ indray eo vao velomina eo. Ary mba ampiakarana any hafainganam-pandeha fa tomobile R12 aby ve dia avelanareo hisongona anareo a? Sy aza memena rangaha fa zay tiako eo. Ka tara ange hoa tsika e! Efa mivalo latsaka fefany izao. Mbola aiza ity talata maty? Dia ze indray mandeha ve ny tara dia maninona e? Sady za kamo be eo an! Mbola makafoka be a! Ny adalana ity no te hisotro toaka eo omaly. Amin'izay tenenina mbola be saina be ihany. Ze reviko rangahy io ô! Aza aza baiko baikoana. Otri, f'inona koa tataonao e? Fa tsy zao ve no tadiavinao e? Efa mandeha mafy aho zao dia aza mimenomenona intsony. Ndry kiako tena lasa gaigy ty. Amin'izay songonany ty daholo na fiarabe misy remorque aza. Mba ok izay hoa fa mampatahotra ka. Ahenoana fianganam-pandehanao sao dia ho fatifaty sy lereto. O ry Liva! Ok izay hoa! Liva! O ry Liva! Moramora hoa! Camion be nge hoa iny manapaka antsika iny e! Moramora hoa! Liva! Allô? Allô maman, afaka mankaty amin'ny hopitaly ve ianao izao? Fa misy inona? Maratra be laingo ry mama. Maratra ahoana? Nianjera angaha izy? Nifandonana tamin'ny camion ny fiaranay ry mama. Maninona tsara? Potika tsy misy raisina ny ilany havanan'ny fiarako. Izaho tsy tena ninona fa ilaingo ny tena voa mafy. Ry lanitra ô! Niongotra mihitsy ny sandriny havanana. Zava-doza! Mankanesa moa aty amin'ny hopitaly ry mama. Za rery ange ny aty e. Asa na hisy fanantenana ihany izy mianaka fa tena kely ny finoako. Fa hopitaly aiza anefa misy anareo e? Ety Andotapenaka izahay e. Ok, ho avy any aho izao dia izao. Maty ny vadiko mama. Aoka izay ry Liva. Maty izy e. Laozan'izy mianakay. Mahereza ry anako. Inona intsony moa ny amiko? Mahereza ho ahy. Ny fikarakarana ny famoahana ny razana ato amin'ny hopitaly izao no tokony himasoantsika. Dia ampandrenesina araka izay haingana ny fianakaviana. Ao amin'ny Villa Masoa tokoa ve izany moa izy no andrasana? Ohatran'ny mahatazana olona be dia be aho ary dada ery an-tanànandry Madame Sahoby a! Fa misy inona angaha iny e? Angaha moa mbola tsy fantatrao e? Hum? Fa ahoana ry dada? Maty omaly atoandro ange ny vadin'i Liva e. An? Ee, nifandona tamina camion hono ilay quat-quatre menamenan'i Liva iny. Dia raparapa tsisy nahafantarana azy intsony ilay vadiny sady niendaka ny sandriny havanana. Angaha? Hum. Ary Liva ve tsy naninona? Voa kely fotsiny hono ilay zalahy iny fa ilay vadiny izany no tena simba e. Nefa olona mitondra vohoka. Hum, mampalahelo izany. Na za koa aza kepoka nihaino an'izany ko. Tsy vao herinandro ve izay no nahavitany soratr'izy ireo? Ee, fito andro teo izay. Humm, k'inona moa izany fa andao hamita ny adidy amin'ny maha mpiara-belona ko. Hamangeny ve ianao? Ehe, tsy miady amam-paty izany tsika ry dada a! Ny vady tsy raikitra tsy atao mampisara-bazana. Marina ny anao. Ory Liva, f'inona ty atao lahy? Bonjour ny akama. Ory Liva, fa lasa adala ve nareo e? Lasa adala, lasa adala. Lasa adala miara-daly ry rafozalahy. Tonga hiasa ve nareo dia mamo e? Amin'izay tsy mba dôzidôzy fotsiny fa tena pilaka be. Jereo ange le varavarana nidakala teo raha tsy silaka mihitsy e. Manaotao foana mihitsy le ty ka. Fa inona anefa ny rareko azany e? Angaha io amin'ny babanay sa ny lany vola amin'ny mamanay a? Rehefa tsy anday ilay ty dia tsy ahoako. Hum, mahazo ialahy raha io no hitan'i DG a. Ka tsy izy e! Sao heverina fa misy matahotra an'izay talepatin'lah any ary. Iny lava sofina be iny foana ny ataon'ny lisany biby fampitahorana ato am-piasana ato. Mba ory aho e. Tena ho voaroaka ity raha tratran'ny DB eto a. Hatramin'izay nahafaty an'i Laingo izay tena lasa tsy mahavaha tena intsony Raliva. Henjana kosa aloha iny accident iny e. Na za tsy niatrika azy aza tena mihoron-koditra tanteraka. Aleo rangahy lery aterina mody ka. Manakana taxi etsy ivelany etsy fotsiny aho dia any Ivato ny destination. Rehefa any indray aho misavasava ny finday any aho dia miantso ny mamany. Hisafidy ny tsara? Safidio ny sauce soja light na dark Red River Bridge. Orange, eo anilanao. Nanotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fetra farany na diso aoriana. Nosoratan'i Ravakiniaina Randrianarivony. I Arimampionona. Christophe Rabearimanana. Olo Ravaka. Nofy. Arivony. Zoma Aminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Mbola hitohy.